Niroso tao anatin'ny fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana teo amin'ny Magro Behoririka hatreny amin'ny Malacam ny kaominina tamin'ity androany ity. Tsy neken'ireo mpivarotra anefa izany ka niroso tao anatin'ny fitokonana avy hatrany izy ireo. Efa nanomboka tamin'ny olona zay mivarotra teo amin'ny Magro teo dia zay tompoko tsy avelan'ny zareo mivarotra, zay nefa tsisy fivelomana anay a, raha tsy mivarotra ny zanakay dia tsy mihinana, fety ny andro a dia mba mila mihinana. Mivarotra mihitsy aho fa tsy mihinan-kanina banky mihitsy izahay a! Fa mba miangavy aho alao mba hanaratsitsiny zany zahay mba tsisy hoy mba asiana lalan'olona fa alao zahay mba hivarotra mba miangavy re tompoko ô! Mangataka ny ben'ny tanànan'Antananarivo Renivohitra ireo mpivarotra mba hamela azy ireo hivarotra an-kalalahana amin'izao ankatoky ny fety izao, araka ny fanazavana hatrany. Voalany ianao madame le maire tonga dia zay no nahazo voalohany indrindra tsy afaka mivarotra ety ampita tsy afaka mivarotra ety ampita. Mampalahelo ny ankizy aho hoe mba ataovy manara-tsisiny tsara hoa ny entina dia mba tsy amin'ny lalan'olona ny lalana fa mba jereo za madame le maire. Efa nisy hatrany moa ny fanesorana ireo mpivarotra amoron-dalana teto Antananarivo Renivohitra saingy miverina amin'ny fanapahan-keviny hatrany ny kaominina. Andrasana araka izany ny fanapahan-kevitra horaisin'ny kaominina manoloana izao toe-draharaha fanesorana ny mpivarotra amoron-dalana izao.